Nandritra izay fotoana tsy ni-publier-ko vidéo izay dia be dia be nareo no niteny anah sy nandefa MP anah hoe fa taiza foana Jack ty e? Nisy mihitsy ary ny sasany niteny hoe na hoe marary aho, na hoe maty aho, na hoe tsisy inspiration intsony aho, na hoe voan'ny coronavirus ihany koa. Hein? Hono hoa iza no efa afaka bac? Dia iza no tsy tia mianatra mihitsy? Marihiko kosa angamba fa tsy za irery no niteny an'izao le vao niditra terminale iny fo. Za ry ty ry zalahy tena hibozy be amizay aho kosa isaky ny avy mianatra hitan'ireto juger be any iny iny ataoko daholo zay tokony atao ma hianatra be amizay ty zalahy fa efa terminale tsika mbô kosa zany hanao devoir be konko za nefa rehefa mandeha eny amizay ny fotoana aiza ny devoir lah poritra be zandrinay de de nety nifirana ihany le izy fa hoe hoe maika be hono de be itony izy vao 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 tsy nifitra. Wafaka baka ianao rasefo a. Amen. Wafaka baka ianao rasefo a. Amen. Wafaka baka ianao. Fa ny tena gaga koa nandritra an'iny période na bac iny isaky mi-connecte amin'ny FB za de mahita olona le mi-publier ohatr'izao foana. Tape amen raha te ho afaka bac ianao raha ignore nao kosa nefa io de tsy ho afaka mihitsy ianao. Tompo ô! Izany tenenareo izany nge de ohatry ny hoe. Tape amen raha te ho bevohoka ianao, raha tsy mi-tape kosa ianao de ho lasa momba mandrakizay. Ok. Fa rehefa tonga amin'izay koa io fotoana io an, ka rehefa hoe efa tonga ny jour J an'ilay bac zany de efa naondrana any amin'ny toerana hafa lah tsy miaraka amin'ny bandy akama de mangina irery. Ndeha hiady ho an'ny tena lah manokana za lah satria toerana vaovao be mbola tsy fisy fantatrao zay olona any an, de hody mitady namana aloha elah zany jereo lah zay akaikikaiky ny sahala lah. Kaiza ry Ben a? Série inona le ty lah? S série C. Eh de milay kosa ny teo gara mba ampio kely za rehefa matematika. Ok a. de physique, de SVT, de philo, de malagasy, de SVT, de anglais, de français, de histo géo tena angamba be kely amreo fa tsy avotra mihitsy amreo matière reo ok. Fa io avy eo maso lahy samy miteny an'zany hoe ok ndao fa tsy maninona e fa rehefa manomboka amzay hoe examen io tsy Mety ny LTX Mitonia zanako. Tery madama rangahy fa amin'ny herintaona miverina indray dia eto ihany ny place-ko dia tsy miova eto aho. Fa na ohatry ny zavatra tena tsy tiako konko rehefa hoe mandritra an'iny période na bac iny ialahy dia ohatry ny miverimberina be ao an-tsain'lah foana zany ity phrase iray ity. Eh, ny bac ange ity efa akaiky e. Eh, ny bac ange ity efa akaiky e. Eh, ny bac ange ity efa akaiky e. Indray ialahy eo amin'ny fiainana te hitena ny henon'ny lisa mihitsy hoe ah moa za tsy te hanala bac fa tsy te ho afa-baraka any aho. Fa aleo aloha tonga de tsoriko aminareo rehetra na misy ray aman-dreny mijery na zazakely na efa afaka bac na mbola tsy afaka de izay amin'ny voalohany mpanala bac de mavitrika be foana izy amin'ny voalohany, motivé be foana izy amin'ny voalohany ary tsy mety tsy afaka ao am-bava mihitsy ity vava iray ity. Ataovy vita eo nge io bac io e! Aiza e bainina elah mieritreritra inona hoe hisy paradisa ve vitan'io bac io? Ol ty e! Tsy hoe andeha handiso fanantenana be anareo za an, fa aleo tonga de tsoriko ny zavatra marina. Rehefa vita io bac io an ka afaka elah, mbola misy an'le afaka na tsy afaka mantsy, fa raha afaka elah, andeha hiady elah zay ny dikany iny. Misy mantsy mieritreritra hoe akaina be mihitsy rehefa vita io bac io tena to de makaina be ao an-trano ao e! Non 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 non! Mbola be dia be ny zavatra hitranga eo amin'lah, mbola ho eny Ankatso elah de hifanena aminazy an. De mbola hilahatra be koa elah mandritra an'izay fotoana izay mety hoe adiny enina elah mijanona eny na adiny fito na adiny valo ara fa vao tsy équipé-na écouteur lah na téléphone, zany hoe mila atao feno koa zany batterie an, sao de tsy tiako mantsy rehefa tonga le fotoana de hoe andeha ho eny lah de avy eo tratra le ohatr'izao am'zay avy eo. Aiza efa zany aloha ihany fa ahoana ty 25 25 K d'abonné ty ry zalahy? Grave be hoa, tay be. Za raha saika tsy nino a. Zay angamba ataoko hoe fohy kely le vidéo mety hoe fohy kely angamba fa hoe ouverture fotsiny iny fa miverina amizay izy a. De ouverture hozy izy za teo iny a, de keep connecting de I will see in the next one de peace. Fa maninona ary za no miteny an'izany foana le.